Ity ny tanàna ankizo fa lalandava ny mponinetona dia mahantra sy sahirana aza. Tato ato anefa dia fahoriana lava no miainana eto noho ny fahafatesany ankizo maro. Ny antony moa dia tsy misy mahalala. Ny sasany milaza fa mosavy, ny hafa mihevitra fa ozina. Ny marina nefa dia manam-pahavaly ity tanàna ity. Izy no doara, vao avy naka rano teny Andrenirano izy. Ao anaty siny ao ny fahavalo, bitika ny fahavalo, ary tsy mety zahana amin'ny mason'olombelona akory. Zany anefa tsy midika hoe tsy ao izy. Ndonge ho jerentsika e? Ndreto ny fahavalo, mikroba. Ry zalahy reto mitondra retim-pivalanana ho an'ny olona. Ny ankizy kely dia tena mety ho tratry ny fahaverezan-drano mahery vaika ka mora maty vokatra izany. Tsy foana nefa ny fanantenana. Azo atao mihitsy ny mahatonga ny rano azo antoka amin'ny alalan'ny famonoana mikroba. Ho ataonao iny ny rano iny? Omeko ajanako tiako, mangetaheta mafy. Ka ny tsy vanina aloha dia ampangotrahana avy eo mba ho fatony mikroba ao. Mikroba? Ao anaty rano ao rea. Tsy mahita ninonina ao a. Tena kely dia kely izy ireo ka tsy hita amin'ny masonao nefa dia ao izy ireo ary mitondra retim-pivalanana. Mitapitapy mikrobine tsisy ato. Salamo. Manao ny leky? Ino ny zato manahirana anao ato? Mamono mikroba tato anatin'ity siny ity efa azo antoka tsara izy zao nge. Marina ve? Ahoana nanaovanao azy? Ty fanadiovan-drano ity nampiasaiko. Hoay, zava-dehibe loatra izany. Taiza naizanao fampiasana an'iny? Tany tompo-pahasalamana. Zange tompon-dakara-pahasalamana e. Sao dia misy azoko anampiana anao. Kosa, dia ahoana tsara izany nanaovanao azy ity? Ty zao efa vita fangaro tsara tamin'ny fanadiovan-drano. Miandro kely fotoana foy dia araraka ao anatin'ity siny misy pompe ity. Dia saromako tsara. Oh, tena tompon-dakan'ny fanentanana ara-pahasalamana marina ianao izany? Ie, izy mihitsy aka. Marary kibindray ty zazy ty, tsy mampiny mihitsy. Ny sanako. Dia hoetiko kely ary vetivety ary loha velo. Tsy tiako ety ihany izy no mangery. Eny ary. Tolotonao fotsiny ty rano. Io nge rano fisotron'ny olon-drehetra ety Rano koa ve ilaozan-doto e? Sa aiza aminao no tokony angerenjanako? Izay mihitsy no izy. Rehefa misy ny fahampiretana dia aleo mamonjy gabiny hatrany ary mila sasana toy izao ny tanana rehefa vita ny atao. Andao e, andao ah. Azafady risia, azafady poritra. Ao aloha fa tena tsy. Io kosa fa manetana ka ty ihany izy. Tsara kosa. Ratsy iny. Fa atao ina indray koa. Sasay ny tananao ramosea. Dia ny zanakao koa feno mikroba ny tananareo mianaka. Avy indray ianao sy mikrobanao. Aiza zao zay inona eo? Zany diso ianao. Azamsasy. Toko mahita. Asa manao. Ka ny ampiniry. Tsy bahy. Fanasana tananao dia zava-dehibe tokoa rehefa avy mikarakara ny zanaka tsy salama ianao. Inona ihany ary e? Efa mitapy daholo nareo. Diso mihitsy ty doary ty. Aiza ny tsy hiparitaka ny aretina? Dia indro doara fa hisakafo miaraka amin'ny ankohonany. Samy fanamby afa tsy misy na dia iray amin'ireo aza zao mba nanasa tanana. Inona? Hoy izy hoe mba nanasa tanana ve honareo alohan'ny ninananareo? Avy indray koa le ty. Tsy nanasy, za koa.
de maninona tananareo sa fe mikroba de mifindra amin'ny sakafo daholo dia mikroba foana ny le ty aiza zay misy zany eo e mandrerakatsy oke mihitsy papa efa pozin'le azo olona amindrana mikroba mihitsika tsy manasa tanana de avatsika mihitsy ianao sy le namanao adaly iny lasa mandeha ary aza mandrebireby any amenakavitsono mba hoaka kosa alory doara azafady leka fa inakay izany mikroba zava-mananana kely tsy hita maso a nefa miteraka aretina ho anao indrindra ny areti-pivalanana fivalanana ka tsy zany ve nahazo anjanako vaviny mihitsy izy zany nanome mikroba niny zay ary izy ny nanao azy maninona fa ahoana tatarao aminy ry leka mazandoha loatra mantsy ay eny ary aleo averiko indray mandeha mihitsy ilo ireo mikroba ireo dia avy tamin'ilay fivalanan'ny pisokely narary iny oka aloha oreo olona zava-doso zany inona ny tokony ataontsika amin'izany ila manasa tanana amin'ny savony dia mampiasa kabone rehefa anao maloto io ry leka asehoy azy ireo kusehina tsara avela mandratra diovina tsara miankizy rehet avitsimbatare leran'izao lerany fanasana tanana leran'izao lerany fanasana tanana alohan'ny sakafo maraina atoandro arivo alohan'ny sotrona ihinana aurela majasy sy ny ampianakabone melady iofina tanana lerany fanasana tanana diovina tsara sehina tsara tanana ao tsara kosoka ny elakela tanana miangofoko diovina avokoa rano vodiofana no ampiasaina tsy mila maloto mikroba tsy ilaina misy mano amaina tsara tanana aza mangery anaty kirihatra ohatran'io kosa ianao raha misea mety vohitsaky ny olona io sady hiparitaka-eraky ny tanàna ny valanaretina inona fa tsy hitanao ve fa porotra io e marary ny kipoko e ka tokony mba mamonjy gabone ianao so tianao arary daholo ny ray tanàna doara maninona ianao fa ino ty mahazo anao e ary ohatra mbola marary be vely zany a tena mbola marary mihitsy mila gabone matetika mivalana foana ie mila hoentsika angakanyanany amin'ny tom-pahasalamana izy zany ve fa ahoana ty mbola latsaky ny 5 taona izy miareti-pivalanana dia miteraka fahaverezan-dranomalia ary miteraka fahafatesana ny ankizy kely maty azanako losy ty marina
doara eto koa mony CSP ty zazy ty fa aingana ianao. Ty misy zero ataontsika ao anaty rano madio iray litatra dia ometsika azy mandrapatonga any. Dafa tsy izy sarany zay sitana misotra tena misotra mariny vaovao tsara mba nahatratrara-potoana fitsaboana ny velo ihany ry doara-menakavy ary na izy koa ara dia tsy maintsy nakany andro maromaro tatioariana dia hita fa mihatsara ery izy mianaka hita fa mba nandray lesona mihitsy. Mikroba kely iny na tonga an'iny tena mariny zany reto so ihany a ty tanany sasao aloha zay indrindra tsy misakafo mihitsy raha tsy madio aloha ny tanana tsisy mikroba mela antsika ntsony marina masika ery le raha misehako zay mihitsy matikisindri tsy mangery anaty kriatra manaparitaka mikroba tsony a mampiasa kabine daholo efa mampiasa daholo ary reoko dada kosa tsara rehefa mampiasa zany na avo teo efa mampiasa kabine daholo zao mila raha masy foany reo zazy reo sao manadinidinina kamo ampianao zany amin'izany rehetra zanyko ampianao aho a endra tsy madama ampikondri hitako ariko korazy izy iny afaka retiny mety matsikakazay